Bay mitadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119, 11. Maman a zao nge hono e! Hoe ahoana hono akia? Onjasoa hono a tsy hianatra tsony. Odry! Fa naninona i Onjasoa? Onjasoa nge hendry e! Fa nga bevohoka sa naninona? Fa maninona no tsy hianatra tsony? Humm! Sa tsy ny dada sy mamany ary olona manan-katao be mihitsy ko ahoana izy no tsy hianatra tsony? Ah ka tsisy idiran'izany zavatra rehetra rehetra izany mihitsy, tsisy idiran'ny écolage mihitsy an! Fa izy hono an, vao mahita matematika hono an, dia tena tsy te hianatra intsony. Hay! Raha vao mbola misy matematika hono ao am-pianarana dia tsy hianatra intsony izy. Ka aiza ny fianarana tsisy matematika raha ohatra ka mbola fanabeazana aty amin'ny fototra aloha e! Mbola vao classe de seconde ange i Onjasoa e! Ah ka tena tsy zaka mihitsy hono ilay matematika, tena tsy hainy mihitsy. Nisy fotoana ary aho niteny mihitsy hoe ao ndry ampiako fa tena tsy mety izy, hoy izy hoe aa ao hoa hoy izy an, fa tsy na mahita an'io x sy y io ary efa tsy tiany, tsy zakany hainy mihitsy, tena miorina mihitsy ny hodi-dohany rehefa mahita an'ilay matematika e. Ah! Mila amboarin'ny tenin'Andriamanitra izany. Indraindray ny devoly tonga dia mampihorohoro antsika mba tsy hidirantsika ao anatin'ilay zavatra tian'Andriamanitra hampisehoana ny heriny amintsika. Mila miasa ao anatin'ilay izy mihitsy fa tsy hoe miraviravy tanana tonga dia eritreritra hoe tsy haiko. Ary tsy ny ankizy ihany ry maman voa an'izany fa hatramin'ny lehibe koa ary manao an'izany a! Lehibe iza koa no hitandrimanao ohatran'izany ry Jen? I ramatoa sendra hoa tsy hivarotra intsony hono izy. Tsy hivarotra intsony averiko fa hoe tsy dia salama ange izy no mampatsy ny voan-dry zareo roa telo andro izay e! Ah ka tamin'ny alatsinainy mihitsy aho izao no nanontany an'azy hoe fa maninona hoa i ramatoa ramatoa sendra nanidy nanidy tsena dia hoe izy hono tsy tsy hivarotra intsony hono izy fa tsy vitany intsony hono e, tsy mandeha mihitsy hono ny tsenan'ny zareo dia tsy hivarotra intsony hono izy. Kivy ambony ihany koa izany ramatoa sendra tsy mandeha ny tsena dia tsy hivarotra intsony dia inona fotsiny. Ah dia vavaka ihany hono izany hono sisa ny ataony an, dia moa tahin'Andriamanitra eo foana hono izy dia hisy hanatra vola eo foana hono izy e. Ah! Misy hevitra tsy mety any ambadik'izany rehetrarehetra izany. Misy tenin'Andriamanitra anankiray izay tsaroako Jen a, ary io tena mila ianarantsika aloha maka lesona amin'ny fiainan'ny hafa fa ampianarintsika ny hafa koa rehefa haintsika. Samoela voalohany toko fahafolo ary amin'ny andininy fahafito ary. Samoela voalohany toko fahafolo ary amin'ny andininy fahafito dia ilay tapany faharoa. Izao ilay tenin'Andriamanitra ao hoe. Ataovy izay azon'ny tananao atao fa Andriamanitra no momba anao. Inona ny asain'ny Tompo ataontsika? Ataovy izay azon'ny tananao atao fa Andriamanitra no momba anao. Samoela voalohany toko fahafolo andininy fahafito izany. Ny dikany, ny devoly te tsy hampanao n'inon'inona antsika mihitsy fa Kamo eo fotsiny tsika na tonga dia matahotra tsika alohan'ny zavatra rehetra atao, na kivy ambony ihany tsika. Fa ahoana no tenenin'ny tenin'Andriamanitra antsika? Ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra no momba anao. Samoela voalohany toko fahafolo andininy fahafito Tsy hahita ny tanan'Andriamanitra momba antsika isika, raha tsy manana an'ilay faharetana, raha tsy manana an'ilay fahasahiana miditra ao anatin'ilay izy hoe ataovy izay azon'ny tananao atao fa Andriamanitra no momba anao. Mila mieritreritra an'ilay ilay hoe inona ary izany ny hanatsarana an'ilay varotra e? Mila manana finiavana hoe za hianatra an'io aloha fa ao anatin'ny fandraisako an'io kahie io, fanandramako an'io exercice io, ao aho ny ampian'Andriamanitra. Samoela voalohany toko fahafolo andininy fahafito. Ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra no momba anao. Ataovy izay azon'ny tananao atao an, fa Andriamanitra no momba anao. Samoela voalohany izany toko fahafolo andininy fahafito an. Izay ny zavatra ianarantsika ary. Manao izay azon'ny tanantsika atao, fa ahoana? Fa Andriamanitra no momba antsika. Izay indrindra. Ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra no momba anao. Aza mety resin'ny hakamoana, resin'ny inona koa? Resin'ny tsy fahaizana. Resin'ny fahakiviana koa, na resin'ny tahotra. Tahotra. Izany mihitsy e. Samoela voalohany toko faha-10 andininy faha-7. Ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra no momba anao. Ataovy izay azon'ny tananao atao e, fa Andriamanitra no momba anao. Ombay mitadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 19.